Mandray anjara mavitrika ao anatin'izay fifidianana ben'ny tanana izay moa ny Antoko HVM na ny Hery Vaovaon’i Madagasikara naneho ny fahavononany tokoa ity Antoko ity ary saika ahitana ny kandidan’ity avokoa ireo kaomina maro mandrafitra ny Madagasikara. Antoko manana kandida betsaka indrindra amin'ny fifidianana ben'ny tanana sy mpanolotsaina ny Hery Vaovaon’i Madagasikara na ny HVM. Ny kaomina telo amby sivy folo sy eninjato sy arivo eto Madagasikara dia misy ny kandidan’ny HVM avokoa araka ny fanazavana nety ny filoha nasionaly ny Antoko Rakoto Vaorivo. Mivonona ny HVM. Mahafaliray manazava ny eniny ovaiko zao zay fa fahitana izy dia 1693 sur 1693 dia manana ny kandidany ny HVM. Manana izay plateforma ny mitondra azy. Hery Fahalemanana no kandida unikany toanany HVM eto Antananarivo. Inona no tonga izay plateforma izay mandeha? Katsikatsy io izay ny fiarahamonina politika io. Fifandresen-dahatra izany tao amin'ny Antokonay hoe fahoana na fa matahotra angana. Izay ilay katsikajy mila froideur politika. Tsy hoentiny hafanampo fotsiny akory fahoana zava-misy. Jery anao ahoana nitetika ny olo sasany. Inona nitetika hoentinao miady amin'izany. Andresenao lahatra ny olona. Fa tsy ny hafanamponao fotsiny hoentinao any. Nefa kilina izany maro ireo Antananarivo fa ny 1692 dia HVM mandeha. Isy ny hetsika ho karakarain'ny Antoko HVM ao anatin'ny fankalazana ny heritaonany jorony.